Hatramin'ny omaly alahady maraina no tsy mbola misy mangirana ny toetr'andro eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Orana mikija matevina, miakatra avokoa ireo rano amin'ny faritra iva amin'izao fotoana izao. Efa mitambatra amin'ny arabe ny rano avy tamin'ireo lakandrano manodidina. Manampy trotroka ny hafainganan'ny fahadibon'ny faritra iva io ny fihoaran'ny rano eto amin'ny Valan de Mitzinger, izay mamakivaky ny toerana iva eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Nampodiana avokoa ireo mpianatra efa tonga tamin'ny toeram-pianarana tamin'ny maraina teo. Nantsoina hiakatra amin'ny toerana avo ireo olona any amin'ny faritra iva. Somary mafimafy ny fifofofofon'ny rivotra, niaraka tamin'ny oran'andro matevina tamin'ny alina. Nifanindran-dalana tamin'io ny fahatapatapahan-jiro mandraka ankehitriny. Hatreto aloha, mbola tsy voaray mazava tsara ny isan'ireo traboina miakatra amin'ny toerana avo izay natokana ho azy ireo, fa ny zavatra tsapa dia efa ao anaty rano tanteraka ny faritra iva eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga.